Manolotra ny arahaba ato kilasy goavana manaraka ny mety ho toetry ny andro raha ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia mahazo vahana kokoa ny tsioky ny varatraza. Hialefaka mandalo moa izay ny andron'ny rahampitso. Raha mahakasika ny andro ho an'ny rahampitso tolakandro dia vinavinaina ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra maro saika manerana ny Nosy. Raha ny andron'ny alakamisy kosa dia Ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimon'i Madagasikara no rafitry ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana ambony kosa dia hisy fiakarany miandalana ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany manomboka ny andron'ny rahampitso. Raha mahakasika ny toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia hanorana malefaka indraindray any Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny Nosy iny mety hisy ny erika ny vao maraina Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany andrefana kosa dia hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa indray dia maina ny andro amin'ny ankapobeny fa rahona mitsitokotoko kosa ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ambiny moa dia hibahan-toerana kokoa ny masoandro raha ny andron'ny rahampitso tolakandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, fito degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany. 22 hatramin'ny 23 kosa maripana ambony any amorontsiraka atsinanana dia manodidina ny 27 hatramin'ny 31 degre maripana ambony, 29 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alarobia kosa indray dia hisy ny orana miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana. Hitoetra ny zavona vao maraina indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany avaratra sy atsimon'ny Nosy iny. Andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, toy izay koa ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny ary hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia, dimy hatramin'ny 23 degre maripana ho an'ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 30 ny aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 32 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alakamisy kosa dia hibahan-toerana kokoa ny masoandro aorian'ny fisindan'ny zavona vao maraina, indrindra ho an'ny afovoan-tany. Hisy ny orana miatoato any faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary morontsiraky ny faritra Atsinanana. Andrahona ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia sy ny faritra Alaotra Mangoro. Hisy ihany koa ny oran-tandrifindrahona vitsy any amin'ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Atsinanana sy manodidina ny distrikan'i Taolagnaro. Ny ambiny moa dia hibahan-toerana hatrany ny masoandro. Maripana ho an'ny andron'ny alakamisy, dimy hatramin'ny 25 degre maripana ho an'ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Izay no mety eo an'ity anio ity, maneho fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.